Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro, miaina sy miaro, mandry vonony vato. Esmia manolotra anao. Telma, safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatoko tonga soa tanaty fotoana ny fampahalalam-baovao ialana tsiny ny fahatarana noho ny fanatsarana raha teknika tsy maintsy ny atao alarobia fahaenina amby roapolo ny volana febroary faly miarabanao hatrany miarabany mpiadina ihany koa izay miarabanolotra ny vaovao mititaka hariva ity. Miarabanao Jerry Edouard ary miarabanao any tokantrano any asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Rehefa avy hatrany ny vaovao izay ao atolotra ho anao mititaka hariva ity. Vinisa fidinao fefabetsaka no tafita. Ny vaovao mikasika ny fianaky ny valanaretina coronavirus hatrany no jerevantsika. Samy mpitondra mpizahatany roa ny kasa izay iantsona tao Nosy be sy Fort Dauphin no tsy nahazo alalana ka voatery ny veron-dalana araka ny fanazavany ny tompony andraikitra dia hita fa nisy tamin'ireo mpandeha tao anatin'ilay sambo no avy amin'ny firenena izay ahitana io tsimikaretina coronavirus io izay no antony tsy namelana azy ireo hiditra teto Madagasikara entitra tony eny amin'ireo seranam-piaramanidina ary ny fiarovana an-dranomasina ny faran-dranomasina sy ireo seranatsambo ihany ny tale jeneraly ny APMF isony andrinirina sy rivinirina tekalpon. Mandray anjara feno amin'ny fiarovana ny faran-dranomasina sy ireo seranatsambo rehetra manerana Nosy isorohana ny fidirany tsimikaretina coronavirus eto amintsika ny APMF. Entitra toy ny eny amin'ireo seranam-piaramanidina ny fiarovana ny faran-dranomasina sy ireo seranatsambo. Hita avy hatrany amin'ny alalan'ireo données satellitaires ny mikasika ireo sambo rehetra izay ho avy eto amintsika sy ny mombamomba ireo mpandeha ao anatiny raha ny fanazavany tale jeneraly ny APMF. Misy zany voalohany indrindra aloha ny fahazahoana ny information en amont zany hoe alohan'ny hatongavan'ny sambo ity amintsika zany dia efa fantatra meloha hoe izy aloha ireo sambo zay ho tonga aty. Efa manantsika zany karazana plateforme satellitaire ahafantarana hoe iza daholo ny sambo tonga miseranana izy. Ankoatran'izay dia fantatra meloha ihany koa zany iza nandalo taiza io sambo io. Zany hoe fantatra ny dernier port d'escale. Fantatra ihany koa zany meloha ny mombamomba ny équipage. Iza daholo ireo équipage ireo ary taiza izy ny embarque namonjy an'ilay sambo hiasany. Ny zavatra fahatelo raha ohatra ka navira passager na reo antsoina hoe croisière zany dia fantatsika meloha zany iza daholo ireo le passager ary taiza izy no nanomboka ny embarque tao amin'le croisière navire de croisière ary fantatra ihany koa moa zany mazava ho azy ny 10 port d'escale talohan'ny hatongavana aty Madagasikara. Noho izay fomba fiasa izay dia samy mpitondra mpizahatany roa ny kasa iantsona tao Nosy be sy Fort Dauphin no tsy nahazo alalana ka voatery ny verin-dalana. Araka ny fanazavany tompony andraikitra dia hita fa nisy tamin'ireo mpandeha tao anatin'ilay sambo no avy amin'ny firenena ahitana ny tsimikaretina coronavirus antony tsy namelana azy ireo hiditra teto amin'ny Nositsika. Fa ankoatra io dia samy mpitondra contenera roa no tazana nanakaiky ny seranatsambo Diego tamin'ny herinandro ity. Ny iray sambo sinoa antsoina hoe Cosco Shipping, ny iray kosa sambo Italo Suisse. Samy tsy nisy nahazo alalana niditra teto Madagasikara avokoa ireo sambo roa ireo. Raha ny vaovao voaray dia niazo an'i Maurice ilay sambo italiana saingy nolaviny ireto farany ihany koa ka nanohy ny diany tao La Réunion. Ilay sambo sinoa kosa tonga dia namantana avy hatrany tao La Réunion. Hatreto noho izany mbola voafeny ny fiarovana ny faran-dranomasina sy ireo seranatsambo.
na izany azy nitondra fanazavana mikasika ireo dingana rehetra tsy maintsy arahina ho an'ireo sambo izay tsy atahorana ka afaka miantsona eto amintsika ny Italie Générale ny APMF. Ny sambo anankiray zany a rehefa manantona ny seranantsika tsy tonga dia miditra izy akory fa mbola mijanona au large ny seranana ary misy le antsoina hoe raha ohatra zany ka moins de 14 jours izy ny tany amin'ireo le antsoina hoe pays touché par le virus dia tsy maintsy izy aloha mise en quarantaine zany pendant 14 jours zany hoe miandro au large izy zany aloha pendant 14 jours dépassé ny 14 jours izay vao mandeha amin'izay zany ny évaluation sanitaire ataon'ny médecin aux frontières ka rehefa hitan'ny médecin aux frontières fa afaka normal tsara ny fahasalaman'ny olona ao anatin'ny sambo dia zay amin'izay zany ny médecin aux frontières manome ny antsoina hoe libre pratique dia zay vao miditra eny aboro ny pilote hiakoste an'le sambo aty amin'ny kely. Fantatra ihany koa fa tsy misy intsony aloha manomboka izao ny sidina mampifandray anosy be sy Milan manoloana ny fiparitahan'ilay tsimbokaretina coronavirus ao Italia amin'izao fotoana izao. Mety misy fanafany ihany ary ve ny coronavirus ary mety hitrotra sy mora vidy ve ny fanafody? Naombo ny andrana nataony manam-pahaizana frantsay amongorana nilay endrika fahaseporana na pneumonia ateraky ny coronavirus nanomboka io andrana io ary ireo mpikaroka sinoka fanafody izay fampiasa matetika eo amin'ny fiainana andavanandro no vahaolana dia tsy inona izany fa ny chloroquine fanafody izay fampiasa iadina amin'ny tazomoka isananao izay fanadiadina izay indrindra ijery Edouard sy Dolpha Rakotiniena. Chloroquine fanafody fampiasa hitsaboana ny tazomoka no nahitana fahombiazana hiadina amin'ny coronavirus. Nanao ny fanandramana tamin'ny alalan'ny voka-pikarohana vitan'ny mpikaroka sinoa miisa 3 i Didier Raoul talen'ny Institut Méditerranée Infection any Marseille any Frantsa. Efa fantatra mialoha fa mahomby hiadina n'ity coronavirus ity ny chloroquine hoy izy ary nampitombona izany ny fanandramana natao tany Chine ho iatrany ity manam-pahaizana manokana momba ny arety mifindra ity. Mety ho faran'izay mora tsaboana sy tsy andaniam-bola be loatra raha oharina amin'ireo valanaretina hafa ity coronavirus ity raha ny fanazavany ny professeur Raoul. Tany amin'ny faha-9 ny volana janoary no efa nivoaka tao amina tranokala siantifika iray ny voka-pikarohana natao tamin'ny hôpitaly Ampolo ny tany Chine da Wuhan izay ifotoanan'ilay valanaretina ary tany Pékin sy Shanghai. Izany dia mba hanimbanana ny fahombiazan'ny chloroquine amin'ny fahasemponana na ilay pneumonie ateraky ny coronavirus. Marary anjatony no efa nahitana fa naomby ny phosphate de chloroquine raha hoarina amin'ny fitsaboana hafa nomena tamina handihana marary hafa mba hiadina amin'ilay fahasemponana na pneumonie ateraky ny coronavirus hoy ireo mpikaroka sinoa. Chloroquine 500 mg isan'andro mandritra ny 10 andro dia ampy ho iatrany ireo mpikaroka sinoa. Efa mahomby any anaty andrana aloha ilay chloroquine ilay hoe in vitro fa tsy maintsy hozahana ny fiasany amina marary raha ny fanazavana nataon'ny ministre fahasalamana frantsay Olivier Véran. Alivera dia olona iray nifantatra fa matin'ny coronavirus tao Algérie raha toka iray tao Paris. Mahatratra 7.7 izao ireo ahina hotratra n'io coronavirus io ao Paris amin'izao fotoana izao any Italie kosa indray ary dia tsy mitsaha mitombo ireo olona vao marina fa mitondra io tsy mikaretina coronavirus io ary dia mahatratra 300 mahery izany raha toka efa ampolony ireo maty amin'izao fotoana izao. Manomboka miparitaka ny Algérie amin'izao fotoana izao ilay tsy mikaretina coronavirus. Olona iray no maty omaly, efa mandray ny fepetra amin'izany ny tompon'andraikitra. Manomboka miparitaka ny Eropa ihany koa ny tsy mikaretina, hatramina hafantarana fa misy io tsy mikaretina io tany Italia. Omaly lehilahy iray eo amin'ny 10 taona eo no fantatra fa maty ny coronavirus tany Paris. Ankoatra sinoa iray izay fantatra fa namony ainy tany an-toerana andro vitsy lasa izay. 10 mahery araka izany ireo manaraka fitsaboana ao Paris no io aretin'io.
ho an'ny Italia kosa indraina dia efa mitombo aza ny olona maty sy ireo isan'ny voan'io tsy mikaretin'io any an-toerana dia nanapa-kevitra ny tsy anidy ny sisy tany izy ireo. Tsy manakana ny famezivezen'ny olona izahay fanapa-kevitra mandeha amin'ny tsy izy raha izay no atao na izany azy nisy ny fepetra noraisina toy ny fampijanonana ireo seho goavana everina ampitombo ny fiparitahan'ny tsy mikaretina. Araka ny vaovao dia ho tanterahana ihany hatreto ny Ligue des Champions izay atao any Lyon. Efa nigadina androany tany an-toerana ireo mpanao baolina kitra avy amin'ny Juventus tsy nisy raha teo ny fepetra mandrara izany. Hatreto aloha tsy nisy filazana mazava hoe ajanona avokoa ny hetsika iombonana rehetra. Mbola voafaritra hoe any Italia no misy ny tsy mikaretina akoatra ny any Frantsa. Akoatra ny tany Frantsa sy Italia izay nahitana trangana coronavirus, hotely iray tany Espaina ihany koa no voaterina katona. Nitovy tahak'izay ihany koa nahazo ireo olona sasany tao amina hotely iray tany Autriche. Naraka dokam-barotra sika izao. Mitondra ireo JT vaovao anisan'ny nivoaka tamin'ireo gazety mpivoaka isan'andro androany ny fanambarana fa nandeha niazo any Suisse ny filohan'ny Fédération Malagasy baolina kitra Raoul Larzaka. Namoaka antso fampikarohana azy araka izany ny Bianco raha tsy ahivina dia tamin'ny 3 febroary no namoahana didy izay tsy fahafahana mivoaka ny sistan'ny Madagasikara ny Tale Général ny Knaps teo aloha efa nisy kosa ny fampiatsoana azy saingy tsy tonga niatrika famitorana ny tenina ny isan'ny feony hely azy atao anatin'ny andro vitsy izay fa nitsoaka ny ivelan'ny Madagasikara ity olona ity fanazavana. Namafisin'ny Tale Général ny Bianco 10 andro laza izay fandalam-panatanterahana ny fanadihadiana manoloana ny aya amin'ny fisian'ny kolikoly sy ny fanodikodinam-bola amina miliara teo anivon'ny Knaps. Nahazo fampiatsoana teny Ambohibao momba izay raharaha izay ny Tale Général ny Knaps teo aloha tamin'ny 20 febroary. Tsy tonga niatrika ny famitorana nefa izy raha tokana maly ny antso ireo voaroroy ho ny ratsi-kombakomba taminy. Nandefa fampiatsoana fanondroany ho an'ny Arzaka Rabekoto olona noho izany ny Bianco. Noho ny fangatahany ambaratonga pahefana miady amin'ny kolikoly, namoahana didy tsy fahafahana mivoaka ny sistan'ny Madagasikara i Arzaka Rabekoto olona tamin'ny 3 febroary teo. Efa ho herinandro kosa izay no nieliny feo fa nitsoaka antsokosoko ivelan'ny Madagasikara ny Tale Général ny Knaps teo aloha. Manoloana izay toetra raha izay namoaka antso fampikarohana ny Arzaka Rabekoto olona izay Tale Général ny Knaps teo aloha ny Bianco birao maleo tena misahana ny ady amin'ny kolikoly. Nisy koa ny filan-kevitry ny ministra izay nivoaka io takarivio. Taorian'ny valiteny izay navoaka ny HCC mikasika ny fangatahana-panazavana napetraka ny filohan'ny antenimieran-dolona i Rivo Rakotovao momba ny tsy fandefasan'ny fitondrana ireo didy tsy volana. Teny amin'ny antenimieram-pirenena ny 5 febroary lasa teo fantatra androany fa ampiantso fivoriana tsy ara-potoana ny antenimera rotota ny fitondrana ny 4 martsa ho avy izao. Aritra 12 andro izany ka iompana indrindra amin'ny fankatoavana ireo didy itsy volana misa sivy no raisiny filohampirenena nandritra ny fanomezam-pahefana azy talohany nijoroan'ny antenimera-pirenena. Anisan'ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny ariva teo ihany koa ny fametrahana ireo lama matipaika entina manatanteraka ireo vahaolana maharitra any atsimo iadina amin'ny haitany sy ny tsy fanjarian-tsakafo any an-toerana. Teo ihany koa ny fanendrena ireo tompona andraikitra ambony teo anivon'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ministeran'ny atitany. Ireo vaovao politika hatrany dia nanao ny kongresiny ihany koa ny team tamin'ity androany ity. Nampatsiaraka izany androany ny antoko team fa mbola mijoro hatrany taorian'ny fifidianana izay nifanesy teto amin'ny firenena mijanona ho mpanohatra ary anamafy ny foto-kevitra ijoroany ity antoko ity. Mampanantena kosa nefa fa hiara-iasa akaiky amin'ny vahoaka izy ireo ary anova izay fomba fiasa mba hampandroso ny antoko araka ity vaovao entiny Aina Rabarso sy Anjara Kotonorainy amintsika ity. Dia zavatra tsy mety sy fampianarana
sy fampianana ina mahatsy amin'izao zao lasa faefatra na fahadimy tsisy indrindra ny fanana noho ny tsy fanarana zay tokony entina mafina firenena zay tsy fanarana bonne direction na conclusion zay fitiavatena misy fitiavakely indrindrindrindra zay olona manodidina mihevitranazy tsy azo kely mihitsy misy tika io karaha ohatra io anasazadevery fa mety zavataona ijorompanohitra hatramin'ny farany antoko dimy anamafiorina ny antoko manomboka izao ny tanjon'izy ireo tsy maintsy misy araka izany ny fanovanana fomba fiasa napetraky ny tompona andraikitra ao anatin'izany ny fijerena akaiky ireo olona tsirairay ao anatin'ny fikambanana omendalana hiala avy hatrany ireo mpikambana raha tsy vonona anaraka ny demokrasia iombonany antoko misy rafitra atao anatin'ny antoko tiako Madagasikara zay miainga avy any fokotany le izy misy ny fokotima comtima de distima de rectim de ireo rafitra ireo nefa zany efa amatona maro no ny siny de tonga zany ny fotoana amin'izao anavozana anazy mba tsy tenena indray hoe satria izy fividianana de metsiketsika ny antoko tiako Madagasikara tsy zay le izy fa tena hoe ao anatin'ny fameloma masony antoko mihitsy fa anavozana ny rafitra iara-iasa akaiky amin'ny vahoaka hatrany ny antoko dimy no ireo tompona andraikitra tsy hijery zava-bita ny fitondram-panjakana izy ireo fa metraka ny safidim-bahoaka vonaraka izany ireo mpikambana isan-tsokajiny anatanteraka izany fanamafisana sy fampivoarana ny antoko izany tsara mihitsy le système ana redynamisation satria tena manetsika ny rehetra miainga avy any fotony le izany ary le terme hoe dynamique mahafinaritra be satria izay moa zany nitakin'ny toetrandro amin'izao fotoana izao hoe mila dynamique ianao raha tiana mpandroso commune zany fa raha hoe miandry fotsiny eo ianao dia tsisy anampy anao eo anavana ndraikitra ireo mpikambana rehetra ao anatin'ny antoko ihany koa ny antoko dimy ho tanterahina amin'ny alalan'ny fifidianana izay ho ataon'izy ireo atoato izany ivatika lafombavao hafa kosa indray isika Rara mafapana ray maso akaiky ary ny rara Tomara Zavindremaka izay mpiaro ny zon'olombelona any amin'ny faritry Orombeka nahiditra amponja Vonjinaika ao Iosy nandefa solitena ty Antananarivo amin'izao fotoana izao ireo olona nitariny sy nampianary ny alalan'ny zony ny joro vavolombelona sy ny tatra ny fahamarinana ny Tomara Zavindremaka ary izy ireo ary nitatra izay indrindra i Andrelalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Nosamborona tony jiolahy satria nampiasana ny brigady manokana ny ady amin'ny dahalo an'io sy Tomara Zavindremaka ny alahady na 20 febroary lasa teo. Nakarana fitsarana tao io sy ny ampitson'io ary nampidirina Ponja Vonjimaika iandry ny fitsarana azy ny 17 martsa ho avy izao. Vesatra efatra no nampangana azy dia ny fisandohana andraikitra fakana vola amin'ny tsirariny aman'olona fanodikodinam-bola fikambanana ary ny fanerana amina olan'olona. Tsy misy marina avokoa ireo fa noforonina raha mivolazana izy 10 rahalahy izay iraky ny olona narivony any amin'ny faritry Orombe izay iasan'ny Tomara Zavindremaka. Taitra zahay sy tanay lalana halenay izao miaraka aminareo aty izao mitondra ny tarainay ary zay sy mody raha sy hitanay vokatra vasinay no dia ahafahany da Toma zay ao amponja io satria fantanay fa tena mampianatra anay mbanisy izy tarinanay zavasy manaisinanay da Toma ka ao anatin'ny zavazay zany io tonganay tonga eto aminareo mametraka izany tarainay zay aminareo. Io matoa Zavindremaka emy Toma dia izy tariny justifie catholique diocèse Iosy ary isandianany asa tao tenako miresaka aminareo zao raha io monsieur Toma io dia tsy mamano kolokolo novina mihitsy satria ina ny asiny mpiaro zony madinika any ambanivola izy io ary mitety faritra maro atao amin'ny resaka relativitany dia anana amin'ny taratasy fa sy mihany amin'ny fanarapi-dalàna zany nefa na taratasy raiky tsy zay raha mafamiteny manapefana hoe io relativitany leninareo ane sy raha nareo fa ny fanjakana ohatra nareo mangataka nareo miady mangataky taratasy kofa na mazava zany fa mana taratasy nefa voelingey ny mihaly am'izao vao sy voelingey dia mandohany taratasy iakoa mivomoiky maty anazy zao vinono tao rava ny fanana rava mino
ici makazo ambosa au na mzao ni kete kabisa kilo huma ya wana ushamba mungu zumumbego na mungu toma takui kusafirna fana tao fere atawa bush atawa tuya simestara ni kwa mzumumbe mishunya mozumbi anangana manamafy ny sy ny fitany lany fitsarana ny iosy ny fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny fampanajana zolombelona ka mangataka any amin'ny rano ny fitsarana ny Thomas Razafindriamaka ho aty amin'ny fitsarana mba tonga voalohany eto Antananarivo. Tompona ndraiky mpanjakana maro sy mpitandro filaminana maro any amin'ny faritry Orombe no efa nametrahany fitoriana noho ny tsy fanajana zolombelona sy ny fanarota-pahefana ary ny fanaovana kolikoly. Ny fametrahany fitoriana na mpitsara ny iosy no antony natonga ny fisamborana sy fampitirana azy amponja vonjomaika izao. Filohan'ny fikambanana ny Totsimbazainy na hoe ny marina Tsimbazandrany ny marina Tsimba maty i Thomas Emile Razafindriamaka. Rantsany fikambanana roy izay mpandalana zon'olombelona izany. Efa mpikambana sy mpitantana ivy ny GTZ sy fikambanana maro toy ny Justice Epera teo izy. Malala sy manaraka akaiky ty raharaha ty ireo fikambanana esperenena mpandalana zon'olombelona maro maneran-tany. Fa nasimpanovanavetsaka ny tontolon'ny hetra ao anatin'ny teti-bola mpanjakana ho an'ity taona 2024 ity. Tawary ireo nofoanana ary nisy ireo nampitomboana no izana na mifanarana tamin'ny politika akaben'ny fanjakana izany raha araka ny fanazavana izay nentiny tale jeneraly ny fitantanana akaben'ny hetra tamin'ny Andrialalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Tanjo napetraky ny fitantanana akaben'ny hetra eto Madagasikara amin'ity taona ity ny ampiakarana ny vola miditra amin'ny alalan'ny hetra izay tsy mampiakatra ny tany hetra alaina na koa morona hetra fa manatsara ny fomba fampidirana hetra. Ohatra amin'izany ny fakana ny hetra avy hatrany eny amin'ireo tompon'andraikitra voalohany mpandoha vola amin'ny tsenam-baro-mpanjakana. 2,730 sisa no raisin'ny olona na orinasa nahazo izany fa ajanona hoetra ny 900. Ankoatr'eo dia ny izahana nampanarana ny politika akaben'ny fanjakana izay miompana fampianarana, fahasalamana, tontolo iainana ary ny fananantany ny tontolon'ny hetra. Amin'ny resaka éducation sy ny santé zany dia raha ohatra ka 20 isan-jato amin'ny tombatra zany no nalaina dia nahena ho 15 isan-jato zao satria 10 isan-jato sisa no alaina amin'ny tombom-barotra fa tsy ny écolage no akaraka zany hetra izany fa ny tombom-barotra n'le olona izay misehatra ao anatin'izay sehatra ny fampianarana sy ny fahasalamana izay zay moa zany ny faharoa. Ny manaraka ihany koa zany dia mahakasika ny foncier. Raha ohatra ka teo aloha nisy volana dia ny filoham-pirenena zany nampanantena fa mbo amboraina zany ny izany fikarakarana ny taratasy mahakasika n'izay fananantany izay dia izay no antony nahatonga anay ato amin'ny folobe fitondrana akaben'ny hetra zany nanao an'le suppression na fakana hetra zany hoe raha nasiana hetra izy teo aloha dia tsy misy hetra mihitsiny amin'ireny fikarakarana dia amin'ny sapatrarany hetra zany amin'ny resaka fandorana. Paikady maro no efa natao fitantanana akaben'ny hetra toy ny fampitomboana anisan'ny olona mandoa hetra izany hoe miady amin'ny sehatra tsy manara-dalàna, ny fanatsarana ny fakana ilay hetra amin'ny alalan'ny fampiasana teknôlôjia avolenta, ny fanatsarana ny tolotra, ny fanafoanana ny kolikoly ary ny fanentana ny olona mba handoa hetra. Nisy androany ny fanazavana na hafanaka ny hevitra ireo mpiara-miombonantoka ary nahafana manazava ireo fivavahana amin'ny teti-bola mpanjakana taona 2024. Lavavao hafa dia mikasika ny fampianarana navoaka ny ministera fampianarana ambony mantsy androany ireo daty anatanterahana ny fanadinana baccalauréat amin'ity taona 2024 ity. Fantatrary fany alatsinainy 17 aogositra 2024 ka hatramin'ny 1 aogositra 2024 amin'ny fitora maraina no anaovana ny fanadinana ho an'ny baccalauréat ankabeny sy ny baccalauréat teknika fiodinana voalohany mintoy ny alatsinainy 4 aogositra 2024 ka hatramin'ny 17 aogositra ho an'ny baccalauréat teknika fiodinana faharoa ho an'ny fisoratana anarana kosa dia fantatra nanomboka ny 20 febroary tamin'ny 9 ora maraina teny amin'ny service du baccalauréat manerana ny université ary farana ny alakamisy 30 aprily amin'ny 9 ora hariva. Tsy isy ny fanomezan-dalana manokana ho an'ireo izay tara ivelany ireo daty izay voafaritra ireo.
izay no mikasika an'iny vaovao iny fa hijery lafim-baovao hafa kosa indray isika. Fanohanana arabola izay mitetina 310 tapitrisa ariary no notsinjaraina ho an'ireo 300 mianadaho anatin'ny fiarina amin'ny alalan'ny lay tetikasa Akonaka. Ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina no nanolotra izany teny Avoloha tamin'ity androany ity. Tanjona hoy ny filoham-pirenena ny anaparitaka ny tetikasa manerana nosy mba amorona asa ampitombo ny vokatra ary ampandroso ny mpiarabelona. Mitatra izay vaovao izay indrindra Sonia Andrinirina sy Rivinirina Tekaleo. Zara faharoa kilao sasany isa-taona isan'olona ny henan'akoho ho an'ny malagasy. Ny ao Maorisy anefa mahatratra 30 kilao isa-taona. Io no isan'ny manam-pirofo fa mbola ambany fanjifan'ny malagasy ny henan'akoho. Azo asolo tsara ny henomby sy ny henan-kisoa izay miaka-bidy androany alina nefa ny henan'akoho hoy ny filoham-pirenena androany. Izany indrindra no antom-pisiany tetikasa Akonaka izay vatsiany fandarana safiarina. Araka izay anaran'izay dia omendanja manokana ny fiompiana akoho fakana nofo sy ny akoho manatody lava. Tamin'ity androany ity dia zanak'akoho miisa 4 alina no nozaraina tamin'ireo 300 mianadahy voafantana ka nahazo ny famatsim-bola avy amin'ny tetikasa fiarina izay mitentina 700 tapitrisa ariary. Alexandre, moi aussi je vais des chefs comme ça, mais tu rajoutes un 0 en plus. Miankina amin'ny toerana sy ny fotodrafitrasa ahafahan'izy ireo miompy ilay zanak'akoho ny famatsim-bola azo ny tsirairay. Araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra dia afaka iray volana sy tapan'ireo zanak'akoho dia efa azo amidy. Mandeha tsikelikely isandro volana kosa ny amerenan'izy ireo, ny vola mandritry ny 12 volana. Misy amin'izy ireo no efa mpiompy, misy kosa ny vao hiditra amin'io sehatra io, ka nisy noho izany ny fiofanana nomena azy ireo na eo amin'ny fomba fiompiana na eo amin'ny fitantanana. Izy ny tombanezaka atao amin'ny tsirairay afaka enim-bolana raha nambaran'ny filoham-pirenena trano. Ny fanariana dia hitombo avy folo eny ary afaka rovolana dia afaka tsapahitana nanizaka nataonareo satria ny mahafinaritra amin'ity tetikasa Akonaka ty dia cycle court na hoe ao anatin'ny fotoana fohy dia afaka ahitana vokatra satria ao anatin'ny 7 andro monja dia efa hitanareo ny fiovana satria raha akoho kely ohatr'izao zany no hitantsika zao tsika amin'ny teny zao fa afaka ray volana sy tapana dia afaka efa hodina afaka amidy ireo akoho reo. Zay zany ny zavatra hoe ao anatin'ny fotoana fohy dia afaka manodina an'izay sehatra azy zay nareo. Avy eto Analamanga sy Boeny ary atsinanana moa izy 300 mianadahy sitraka ny tetikasa Akonaka ireto. Tanjona hoy ny filoha ny anaparitaka ny tetikasa manerana nosy mba amorona asa, ampitombo ny vokatra ary ampandroso ny mpiarabelona. Mbola avy teo kosa ny fanaterana fanampiana ho an'ireo traboina vokatry ny loza voajanahary izay tsy nandalo teto Madagasikara tao anatin'ny andro vitsy lasa izay. Dibo-drano ny tanàna any Morondava no ny fahavakisana fifiloha anarivony ary ny traboina vokatra izay tondra-drano izay na izany aza dia misesisesy ireo manolo-tanana ny BNGRC amin'izao fotoana izao amin'ny fiahina ireo ny arambona izay loza voajanahary izay. Isan'izay ary ny fikambanana mpanao asa soa avy amin'ny firenena arabo izay nitondra fanampiana mahery ny 3 alina. Taorian'ny faritra Avaratra Andrefana sy Aloatra Mangoro izay nitondra faisana noho ny fandalovan'ny andro ratsy tamin'ny voalondohan'ny volana febroary iny. Fantatra izao fa tratra ny tondra-drano ny any Morondava noho ny fahavakisany fifilohany an-toerana hoy ny tatitry ny BNGRC. Omaly raha ny isan'ny traboina fa io mbola mitombo misy d'hébergement anaky 7 zao no misy amin'izao fotoana zao mandidididina ny olona 5,000 zany hoe anoany amin'ny 1000 fianakaviana. Ho fitsinjoana ireo fianakaviana sahirana toy ireo traboina noho ny loza voajanahary tonga tetỳ amin'ny vohibeny BNGRC tetỳ Antanimora nanatitra fanampiana ny fikambanana mpanao asa soa avy amin'ny firenena arabo. Fanampiana miendrika kit ahitana vary 20 kilao, tsaramaso 420 kilao, menaka, labozia, sardine na haricot bahaina, itsinjovana indrindra ny ankizy anjadiny ny tsy vampitsakafo.
fanampiana ity moa zany izy avy amin'ny fondation Khalifa Ben Zayed avy amin'ny président ny Émirats Arabes Unis ho an'ny vahoaka malagasy noho le tsaboina io zany. Mitotaly 2:03 ny fanampiana ka ny ampahany voalohany 4:1 ireto natolotra ireto. Ny ampahany faharoa kosa hozaraina amin'ny asabotsy 20 febroary izao. Lafo hafa indray no jerevantsika. Amin'ny mahabaky ny fanjakana ny banky foibe ny Madagasikara dia miezaka mitety faritra maro manerana ny nosy ny mpitantana azy izay tary ny gouvernoura natany mahajanga ary izy ireo ny farany herinandro lasa teo nisy tongadina tamin'izany ny fanentanana ireo mponina mba ahay ikajy ny vola tatra izay indrindra ary andry lalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Mbola namonja no faharetany vola taratasy iray eto amintsika noho tsy fahaiza mitandrina sy tsy fahaiza mikojakody izany. Raha araka ny fanazavana eto amin'ny gouvernement banky foibe ny Madagasikara, Rabary John Henri Edmond. Rehefa simba ny vola iray dia angonana banky foibe ary solony indray. Mila fanotany izay andaniam-bola fanampiny izany. Isandreo nazavainy gouvernement banky foibe nandritra ny fizitam-paritra nataony tany amin'ny faritra Boeny. Ny farany herinandro lasa teo izany. Raha araka izao tatry ny lehibe ny faritra ampisolitoerana azy izao. Ohatra ray nomeny andriamatoa gouverneur fotsiny zao ny vola ariary io dia eo amin'ny enim-bolana eo fotsiny ny feptaona ivelomany satria maninona potika tsy azo ampiasaina intsony izy noho ny tsy fitandremantsika zany eo amin'ny fampiasana azy aforiporitra tsy kajina le izy kanefany ny fanotana an'ireny lela vola zay ampiasaintsika reny dia mandany vola be ary vola zay tokony hoentiny fitondram-panjakana anaovana fampandrosoana atsika ety amin'ny faritra ny isambatan'olona dia lasa lany amin'ny fanotana an'ireny vola reny. Nisy noho izany ny fampidiniana teo amin'ny gouvernoura sy ny lehibe ny faritra ampisolitoerana ny Boeny mahakasika ny fomba atao mba hanairina vahoaka amin'ny fikajiana ny ravim-bola eny am-pelantanana. Ny fitsidiam-paritra toy izao dia tokony fanao gouvernoura sy ny banky foibe amin'ny mahabanky ny fanjakana azy. Ao anatin'izany andraikitra zany ny fampahafantarana sy fahafantarana ny zava-misy ny faritra rehetra misy eto Madagasikara satria ny banky foibe dia banky foibe ny Madagasikara. Ka izay no antondianay aty dia fantatra ny zava-misy aty Mahajanga sy fankahita amin'ireo ray aman-dreny rehetra eto an-tanàna satria ny ray aman-dreny no mpiahy ny mponina sy ny zavatra atao rehetra eto an-tanàna ary ao anatin'izany ny banky foibe ny Madagasikara. Ny lehibe ny faritra ampisolitoerana ny Boeny dia nambara fa vonay asa amin'ny banky foibe Madagasikara sady mankasitraka tanteraka amin'ny fahatongavan'ny gouvernement tany an-toerana. Nankahiry ity farany izy ahafahamantanteraka ny adidiny amin'ny fandrindrana sy fandaminana rahambola amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Iny vaovao ihany koa no hoentsika aloha misy entindray ao anatin'ny dokam-barotra iverentsika ao anatin'ny tapany faharoa izay narahantsika ny zanany mpandarana portrait.